Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tovovavy manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia tsy marin-toerana iny habaka ho an'iny ilany afovoany andrefana sy atsimon'ny Nosy iny izay tombanana hampisy orana tandrifin-drahona amin'iny ilany atsimon'ny Nosy iny. Raha ny ilany atsinanana kosa dia ny varatraza malefaka amin'ny ankapobeny no handrafitra ny toetry ny andro. Raha ao anatin'ny 3 andro ho avy tsy hisy fiovana misongadina moa ny maripana ao anatin'izay faran'ny herinandro sy fiandohan'ny herinandro izay. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro. Raha ho an'ny rahampitso marainana dia tombanana hanorana tandrifin-drahona vitsy any morontsiraky Antsahalova sy Menabe any vao maraina, andrahona mitsitokotoko ny ilany avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy iny. Hisy ny zavona vao maraina. Ho an'ny afovoan-tany any ilany atsimo atsinanana ary koa ny atitany avaratra, andrahona mitsitokotoko moa na hibaliaka ny masoandro aorian'izay fisavan'izay zavona ny vao maraina izay. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanoran'ny tandrifin-drahona any Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, toy izay koa ny faritra Fitovinany atsimo atsinanana ary Taolagnaro. Andrahona mety hanoran'ny tandrifin-drahona mitsitokotoko any tapany atsimon'ny Menabe, ny atitany Atsimo Andrefana, toy izay koa ny atitanin'ny faritra Androy sy Anosy ary ny faritra Ihorombe. Rahona mitsitokotoko ny afovoan-tany. Andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny ilany avaratra andrefan'ny Nosy. Ny rano maripana ho vinavina ho an'ny rahampitso, 4 degre maripana ho vinavina ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 24 maripana ambony. 27 hatramin'ny 32 ny aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 29 mety hananika hatrany amin'ny 33 degre kosa ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Ny andron'ny alahady kosa dia hanorana tandrifindrahona hatrany any iny morontsiraka atsimo atsinanan'i Madagasikara iny, toy izay koa ny faritra Sava sy Ambatosoa, Analanjirofo. Hanorana tandrifindrahona mitsitokotoko ny atitanin'ny faritra Atsimo Andrefana. Hisy hatrany ny zavona amin'ny vao maraina, indrindra ho an'ny afovoan-tany, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia. Andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny alahady, 5 hatramin'ny 25 degre maripana ho an'ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 33 morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 Hatramin'ny 33 ihany koa ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alatsinainy kosa dia ny oran-tandrifindrahona ny takariva manodidina ny Nosy Be. Hisy ihany koa ny oran-tandrifindrahona manodidina ny Antalaha sy Ambatosoa. Voakasik'izay ihany koa ny tapany atsimon'ny faritra Atsinanana, faritra Vatovavy, Fitovinany Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro. Hitoetra hatrany moa ny zavona ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany, rahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ny andron'ny alatsinainy 4 hatramin'ny 25 ny afovoan-tany, manodidina ny 27 hatramin'ny 32 morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 mety hahatratra 33 hatrany ny any amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Izay no mety ho an'ity anio ity, mamehy fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.